Nitady tompony. Ka natombony. Tantara nosoratan'i. Tahina Arinala na i Tax. Nolalaovin'i. Rakoto, Sinez, Nambinina Randria. Niaraka tamin'i. Lila, Niravo Randria, Sofaniry. Mpanatontosa. Djihad. Nandray feo. Laura Guinness. Tompon'andraikitra sy nandrindra ny lafiny teknika. Dida Montero. Fizarana voalohany. Erika, tena tsy andriko mihitsy ilay tsy hahavitan-draharahantsika. Efa tena te hiray trano amin'lah mihitsy za, marina e. Izany ve? Aa, tsy ho ela akia ry zara soamalalako e. Hiray trano foana tsika ary hifankatia isan'andro isan'andro e. Dia hiray fandriana dia hiteraka dia hiaraka mandrakizay. Mety ho leo an'Andry azy ndriko. Aiza koa dia hoe ho leo. Tsy leo izany za fa vao maika aza mitombo be ny fitiavako anao. Izany e? Dia atao lasa vavy ny zanak'i Rony? Aa izay tian-dry ka. Inona izany izao no tian-dry? Kambana mianadahy. Izany izao no tiako dia tsy miteraka intsony raha tsy afaka 10 taona indray. Eny e, faniriana ihany moa ny antsika fa an'Andriamanitra akia ny fandaharana. Aza manao an'izany lahy e. Maninona e? Ny siansa ange izao efa mandroso be e. Efa hain'olombelona daholo ity zavatra rehetra ity. Eny e, izay koa aloha dia marina e. Fa ny olana ho aky ry Zarasoa dia tia. Hoe ahoana lesy? Ka tia izatsy an'azy ity nefa ny vady alainako. Lalina ihany ange kay izany e. Dia inona moa izany ny hamelomako ny zanak'olona ka. Shelly, tsy olana izany. Za ange mba efa miasa e. Dia mba izay kely ananana no ahiratra mandra-pahita ny lahasa. Sady olona manana maîtrise koa ve dia tsy hahita asa tsara e. Henjana ihany ange kay ry Zarasoa izao fiainana izao e. Olona roa aza ange kay ny miasa mbola sahirana mainka fa hoe olona iray e. Ny vidim-piainana miakatra andro aman'alina, ny adidy no manginy fotsiny. Sa dada sy neny no asaintsika manao ny adidintsika rehetrarehetra? Ianao koa dia adala! Ny azy aza manahirana azoko. Ary aza mandefa saina lavitra ka! Ny fo fa tena tafiditra. Jere azy fa Rabe sy Rahery samy tsy an'asa nefa velona ihany. Ny zanany nefa valo be izao. Izao izy mbola bevohoka indray. Ha! Sady mitady miandalana re a! Atao inona fotsiny ary io diplôme be an'lah io? Inona ary ko? Ho hita ny tohiny hozy ny mpijery film izay. Fa izao tokoa ry Zarasoa a! Hoe ahoana indray ry Eric? Dia aiza hoa izany ny vola anatanterahana ny raharahantsika e? Ohatry ny manao revin-gady eto fotsiny tsika sy ndriko an! Chut! Dada sy Mamy efa manome toky e! Etoany daholo izay lany rehetra eo na ny fitafiana na ny sakafo na ny nanaovana lanonana ko inona indray? Hay! Ka mahazo mandry ivohan'ny vato izany ko! Ny andro sisa no andrasana. Misaotra betsaka akia ry malalako a! Ary an! Ndao aterina amin'izay ndry fa ny andro ity efa hariva ko sao dia bedin'i dada sy neny eo. Ao! Etsy tantanako izany ho ravako ny tokantranoko izany. Ay! Ialahy koa dia manao an'izay mahamenatra ka! Arahabaina ry ankizy nahazo tokantrano a! Dia lamban'akoho ve ny tokantranonareo ka faty no isarahana? Raha tsy ireny angamba dia tsy ohatran'izao mihitsy mba e! Izany e! Eny e! Dia mba jerijereo tsara io zavatra io ry Eric. Eny ry Neny e! Tsy manana afa-tsy io an! Sao dia ampijalijalianao ao ny zanako? Hay mama koa dia mahita lazaina. Olon-dehibe manan-tokantrano nge izy io e! Nareo anankireto koa dia misahirana ka marina e! Eny e! Fa ilaozako aloha nareo roa kely a! Handeha handray vahiny aho. Raha misy ilana dia antsoy ihany aho e! Eny ry mama. Andao ary. Arahabaina nareo roa tiana amin'izao andro volamena izao. Ho lamban'akoho ny tokantranonareo. Misaotra betsaka akia ry Mino a! Tena namana akia ndry fa tsy mba namanamana. Ho fiarahana izao ry Mino e! Sao dia adinonao ary ireny taloha ireny le ianao le anisan'ny mpitondra hafatra mahafatra-po. Nareo koa dia mampiomehy ka. Marina izany ko. Tsy mba vitako ny nataoko e. Izahay sy Zarasoa mantsy efa mpinamana hatramin'ny mbola kely. Marina mihitsy izany. Vatsy sisa no tsy itambaranay roa. Izay aloha fa aleo mba didy kely eo e. Eh, andao ary Mino, andao ary. Miarahaba anareo nahazo tokantrano vaovao ry kely a. Dia miteraha fito lahy fito vavy. Aiza koa lesy aza. Fiainana efa sarotra ity ve dia mbola hilingilingy amin'izany? Eny e, misaotra betsaka aloha amin'ny firariantsoa nataon'lah dia laniko indray aoriana ao e. Ho avy tsy ho ela ohatran'ny volan'ny Cnaps lesy izany e. Tongava soa mihitsy ny andro malaza. Efa andeha hiasa angaha ny malalako izany? Ie, efa amin'ny 7:30 ange izaho e. Hay tokoa moa. Lalana mbola lavitra. Efa vita angaha ny sakafo? Ie, efa vita fa somary kelikely akia izao ilay sakafo aoko. Fa ahoana? Ka kely ange sisa ny fotsy-bary tao nefa ny vola tsisy dia izay ambiny tao no nataoko. Ny hariva aza izao mbola ankamantatra ko. Dia ahoana izany? Nefa aho izao tsisy vola intsony. Endrako tsy jiro dia lany. Hum, dia tsy haiko izany ka. Ny laoka aza izao zara fa misy ko. Sira efa dia kely dia kely ny ambiny tao. Dia ahoana re izany e? Nefa raha hindrana any amin'i mama, hum ka mahamenatra. Sao dia mba tokony hitady asa amin'izay ary ianao e, tena ohatry ny makaleo be. Ka efa mba mitady ihany ange nefa tsy mahita e. Raha ny fangatahana asa napetrako angamba efa nisy daholo ny orinasa rehetra ko. Ianao mihitsy no ka mitady sady mifidifidy asa e. Tsy izay hita aloha dia atao fa. Ka izay hita dia atao ahoana e? Na miandry kisoa aza ve? Reny ianao ny karamain'i Dadatoa Roger hitaona biriky ny avy iny nefa ny sitranay mba vaza mihetsika. O ry Zarasoa a! Ariary dimy kosa ve no mitaona ny raika raha tsy inona ko? Ganagana mitety asa ange izany ko ny tratra mangana moa ny hanina tsy azo e! Zay le taim-bavy zay a! Tsy hiady aminao ny handaniako andro eto fa lasa ka! Tadiavo ny sakafo hariva, ataovy izay tokony hatao. Zarasoa e! Zarasoa e! Zarasoa e! Tena lasa izy marina. Dia ahoana re izany ny ataoko e? Ss! Hum! Aleo aloha any amin-dry maman sao dia mba mahazo kely na dia iray kapoaka aza ka. Efa tsy maintsy mahazo teny marary an'indray izao fa dia hum! Tsy maintsy mihafy e! Reto lamba mbola ho sasana eto reto koa no tena mbola mitaonina ko. Hum! Efa omeko an'lah letsy ny mahereza raha irika kely e! Bodry! Toa tonga harivariva ity ndry fa misy inona retsy? Loza ange ry mamy e! Tena loza! Fa misy inona? Ndry koa ty dia mampitaintaina anah ohatran'inona? Midira aloha ato an-trano ka! Hum, tsisy iniana re ry mama a! Nareo koa moa izany taitay bombina. Hum, ka inona ary ny hatongavan-dry aty amin'izao andro hariva be izao e? Tsy fanaon-dry mantsy izao. Lazao amin'i mama hoe misy inona an? Shh, izany re ry mama, tsisy hatokona mihitsy ao an-trano ao na dia faribodo kapoaka aza. Ee, dia hoe ahoana? Dia hoe mba omeo kely aloha arotsaka fa soloina ny anareo ko. Ka raha asaina mitady Eric finina fotsiny ataony ao ka. Ny saina be takolaka fotsiny. Ka tsy mahita hono izy e! Efa niteny anazy mihitsy aho fa zay ny valin-teniny dia naleoko tsy niteny intsony. Humm! Tena mba lehilahy mohaka koa ne ndry izany ka! Ary ngaha dia mbola tsy nahita asa foana ity izy mandrak'ity ny androany e! Efa tapitra nametrahany fangatahana asa daholo hono ny orinasa fa tsisy valiny. Mandany stylo sy taratasy fotsiny hono. Ka zay ange no itenenako anao ry Zarasoa hoe mohaka e! Tia tsy ze maha raim-pianakaviana maha moa tsy hum! Hitady hevitra fa hitokona ohatry ny sokina fotsiny eo. Tsy fotoanan'ny fanomezan-tsiny izao ry mama a! Izay atao izao no tokony atao. Ka inona no atao ary hono e? Hein? Mba lazao aho. Mba omeo fotsim-bary eo aloha rotsaka fa ny andro mandroso mialina ko inona moa? Oh ry Zarasoa a! Matoa nareo mitokantrano a! Dia efa tena tokony mahaleo tena izay fa tsy hoe hangataka lava izao. Ka tsy naleo ve tato amiko ihany no mipetraka raha mbola ny ahy ihany no zarainareo? Raha ny tokony ho izy aza lazaiko an-dry a! Ny ray aman-dreny no mangataka any amin'ny ankizy fa tsy ny mangataka any amin'ny ray aman-dreny. Humm, lava be zany fa hanome ve nareo sa tsy hanome e? Tsy hitako hitadiavana any ivelany manko raha tsy hanome nareo. Io moa izany izy ko. Za ndray ty no toa rahona ndry. Tsy mba mipitrapitra mampalahelo ty ndry fa mivandravandra mampatahotra. Hanome ve hoa sa tsy hanome? Handeha aho rehefa tsy hanome nareo. Eny e, ny hanome ve moa tsy hanome fa ny tsy tiako dia ho ataonareo fahazarana dia tsy hanan-tsaina ny hitady mihitsy fa dia hamatam-bonona foana. Zanako ianao an, ny tsy afaky ny ariako fa raha Eric aloha tsy rarahiko mihitsy e, mba marina e, lahy mahavelom-bady aman-janaka. Ao ndao any an-dakozia fa tsy izany ny vary. Hanome ihany moa. Ry Zarasoa a! Dia izao ve ianao vao miditry ny trano e an? Efa amin'ny 8 alina ange izao e! Amin'izay tsy mba miantso fa dia avela hitaintaina eto za. Dia inona izany ilay olana mampivovoa anao ohatran'izao? Tsisy tambitamby, tsisy teny mamy fa tonga dia trerona avy hatrany. Ka zavatra tsy fanaonao mihitsy ange izao mody alina izao nefa dia izao no miseho e! Tsy haiko hoe ilaozana manenjika inona angaha any an? Aza be fanontaniana rangaha a! Ianao aza sady tsy hira no tsy hanao tsianjeriko. Aiza ny sakafo fa noana be ny tenanay e! Ka iny efa noteneniko anao tamin'ny maraina iny hoe tsisy eo na dia tapa-body kapoaka azako. Za aza ange efa tsy nihinana eny atoandro e! Dia tsy nitady? Akorinao izay. Dia niandry fotsiny teto izany. Tena lehilahy mohaka. Dia inona izao ity ron'anana be ity sa anasana tongotra? Aza mifanambanimbany kely ry Zarasoa a! Tena aa tena nataoko ihany ny tsy hiteny fa efa mihoatry ny fefy loatra kosa izany ataonao izany a! Mohaka e! Mohaka e! Dia haninona anefa e? Hita fa mohakako! Mba anaran'ny lehilahy nefa velomim-behivavy. Tsy mahalala menatra. Inona koa neny ity? Ay! Ay! Maya! Ay! Tena nahatonga ny ety amiko marina ilay rano mahamay. Ro mahamay be iny. Kay ny tratrako. Ah, aleoko mandefitra mba tsy hidaran'ity resaka ity ka. Ianao mivandravandra eo, ohatran'ireny sobakaka maty rafozana ireny. Aleoko mandeha matory fa hiady amin'ny adala eto ve? Lasa fa tsy. Tonga dia mba amboary ny fandriana e! Za mbola hampirimpirina an'ireto vilia ireto aloha. Ndana any an-dakozia matory fa tsisy iray fandriana amin'ity izany eo e! Sao dia mamindra kamoana. Loza ny marina. Zany koa dia tena tsy mena mivadika. Lehilahy lesy ny tena ry Rika. Tsy maintsy mitraka ary mino aho fa tsy maintsy mbola handresy indray andro any. Hum. Dia aleo aloha izany ialahy ry Eric hamboatra fandriana ato an-dakozia fa efa alina koa ity ny andro. Olo ty ra Eric a! Ahoana lesy Tsotra? Fa inona foana ry ty ty manjonitra ohatry ny akoho voam-bariky ty a! Henjana lesy ry Tsotra. Tsy ampy torimaso mihitsy letsy za io a! Fa tsy ampy torimaso ahoana moa zany lah? Nga kosa niasa alina be dia tsy nahita tory? Mahamita enti-mody ngamba ko! Fa mba fantatr'ialahy ve moa ny zava-misy e? Hum, misy inona e? Ngamba ialahy tsy hiteny ohatr'izany. Mba ampio lesy Ratsiory a! Fa misy inona hoa? Elah ange tsy miteny e! Tsy hitako mihitsy izay hamahana ny olana lah! Zao lesy ry Tsiory a! Aha. Tany an-dakozia izany no nampatorian-dRafotsy alina. Fa tany an-dakozia ahoana e? Izany e! Izay ange lesy no teneniko an'lah hoe tsy nahavita devoir angamba elah ty. Tiako lesy mbola mieza an'lah ihany za sy. Mbola tsy vita akory ny fitantarana dia tsengoan'lah ny resako sy. Ka tantarao ary hoa fa elah ange tsy mety mitantara mihitsy e. Zao e. Tena tsisy vola lesy tao an-trano tao a. Dia tsisy atokona. Tonga avy any am-piasana i Zarasoa nitady sakafo dia tsy nahita. Tezitra vokatr'izany izy dia natobany taty amiko leity le ro mahamay be iny avy eo. Amin'io a, za tsy navelany natory tao amin'ny fandrianay fa tany an-dakozia. Nataony moka sakafo tao lty a. Tena mba henjana koa lesy zany. Mafy lesy Ratsoa e, tena mafy marina e. Tena lalana nofidina dia tsy maintsy alesy zakaina lesy e. Humm. Zao no teneniko an'lah a, ny olan'lah io dia io elah tsy miasa io. Tena io no fositra manimba ny tokantrano lisany lty e. Amizao nge lty ka efa tsy mitombina tsony le hoe aleo very tsikalakalam-bola e. Fa efa lasa hoe aleo very tsikalakalam-pihavanana. Raha ny vadinay talohan'ny nivadiana ange lesy niteny taminy aho hoe sao dia mba miandry kely aho fa za mbola tsy miasa dia tadidiko mihitsy ny tamin'izay ny teniny hoe tsy olana ozy izy fa ao tsika miara mikarakarako sy mikarataka. Dia nandry tokoa ny adrisa. Ny olombelona lazaiko alilala ity fa tsy mena mivadika. Androany izy maitso, rahampitso izy mena. Rafakampitso izy mafana, ao aorianan'izay indray izy mangatsiaka. Tena marina mihitsy aloha izany tenin'lah izany e. Olona ity Ratsiory a. Aha. Inona lesy izany no tena tokony hataoko a? Mba ampio lesy ah. Tsisy afa-tsy vahaolana tokana lesy e. Hoe ahoana ry ty? Mitedava malaky elah asa dia milamina io. Ka za nge ry ty efa saika hanapa-kevitra mihitsy hoe aleo misaraka tsisy mararitra izay e. Oh lety ra Eric a. Fa ahoana lesy e? Moramora mantsy izany amin'lah a. Ny manoratra an'io nge lty moramora fa ny mamafa an'io ady goavana be e. Sady mahamenatr'olona lesy e. Mariazy mipoapoaka be teto amin'ny tanàna iny ve lesy dia hivadika fisarahana? Sady amin'ny olona mijery no tia ny lehilahy foana matetika no diso a! Ka le asa mihitsy ange lesy ity no tsisy e, zay no tena problème amiko ty e. Ao fa hitedavako elah raha ohatra hoe mazoto elah. Eh, zany ve lesy? Misy ohatr'izany aiza indray lesy fa dia rahoviana ty za manomboka miasa a? Aha, mbola vao hitady aho ka. Tsy hoe androany dia androany kosa aloha e. Mbola hanontany ny tale anay za hoe mety misy ve ao amin'ny tanàna ao. Hay, tena misaotra lesy Ratsiory a. Tena namana tokoa elah fa tsy mba namanamana. Za ange lty efa tena kivy tanteraka e. Tena marina ange lty zany Ratsiory e. Aa, tsisy isaorana lesy zany a. Zay nge lty maha mpinamana e. Ary ndana amizay aloha lah vonjeo ny tokantrano lava sao dia tonga eo ndray Ranavalona ka vao maika mamay be eo. Loza! Eny letsy e. F'inona indray ity mampiazakazaka an-dry ity re ry Zarasoa a? Loza ange ry Mamy e! Ha, fa nisy inona? Inona indray no nataon'ilay tava mivitrana iny tao? Fantatro f'iny izao no anton'izao a! Fa raha maninona maninona moa ny zanako a, dia mahita anah iny. Lehilahy moka tsisy ilana azy. Tsiroko ny voamasony iny. Mba calme aloha ry mama a. Boka miditra ohatran'ny lelon-jaza. Loza loza nefa tsy hita izay lazaina. Eh, za le avy taty aminao naka vary iny dia tonga tany an-trano aho. Ro mazava be tsisy menaka tsisy sira no nitsena ahy. Loza hoa, tena loza. Amin'ity ndry efa reraka avy miasa dia mbola zany ihany no nitsena ndry. Tena lehilahy moaka marina raha le Eric ka. Fa angaha vitan'izany ihany ry mama? Fa nisy inona koa e? Nataony an-terisetra tao ve ny zanako sa maty arery lanitro? Izany ka! Tsy nety nihinana za dia natobany taty amiko le rony mamay. Ndry kanko, ataoko mahita iny. Angaha ny anah zanaka tsy tiana ny atao ohatran'ny fako amam-bozaka ohatran'izany ka? Tsy manaiky an'izany aho an! Fa angaha vitan'izany ihany? Fa ahoana indray koa e? Lomiko ka izao dia izao ka! Mipetraha aloha mama, mipetraha aloha mama e! Fa ahoana ry tsy a? Dongy izy tsy nety natory teo akaikiko fa lasa tany an-dakozia tany. Mafy ry mama a! Leo aho, tena leo! Nizara soa a! Mangina a! Tsy maintsy hitako izay hanaovana an'iny. Mangina retsy a! Aza miteny an'izany aminazy ianao ry mama fa manjary vao mainka tezitra eo izy dia bozininy eo aho, marina e! Izy aza anie romotra ohatry ny alika mihitsy e! Marina tokoa izany. Eny e, fa tsy maintsy tenenina izy ka manjary ataony fanao io. Saingy anaka no efa nitenenako anao tamin'ny voalohany hoe tsy vanona ho ahy ireny lehilahy ireny e. Aleo aloha milamina ry mama a! Efa nomeko ny fampitandremana voalohany izy fa raha vao manindroa manintelo dia samy vita. Eny ary ko. Odry! Ary toa taraiky be ry kala vao miditra ny toeram-piasana a! Hum! Jereo raha tsy efa amin'ny 9. Oh dia izay moa izany no soratako ato anaty kahie fanamarihanako. Shh! Aza mba manao an'izany akia moa ry Mino a! Mba ataovy amin'ny 8 any akia ny ao a! Ko raha jeren'i DG io dia ahoana? Alainy mihitsy mantsy ity kahie ity indraindray. Shh! Ataovy an'izay akia moa a! Inona ihany ary no mba mampinamana? Efa ao nga izy? Mbola tsy tonga izy fa ohatry ny hoe mbola misy fivoriana naleha angamba hono. Hay, tsara kosa izany ko. Hum, fa inona izany io Landry amin'ity tara be ity e? Sa nanao grasse matinée niaraka tamin-dramose e? Inona akory ity ny grasse matinée eo a? Gidragidra matinée no misy. Mahasosotra mihitsy. Indray tsy hitako. Fa ahoana e? Mipetra-potsiny ao an-trano ao ry tiany ataony a! Dia mihinana dia matory dia mila ady. Mankaleo be mihitsy. Izany ve? Izany ko. Tsotra kely ry ty izany a! Sarao faty ihany. Ndry olona miasa tsy hitako izay olana. Aleo hihinana mitady kirarony ao. Dia ahoana ry ty? Sao dia mba tsy mety ry ty izany ry Mino a! Izay nge ry ty vita soratra sady vita mariazy e! Mba menatra an'Andriamanitra ihany ny tenanay a! Ka na vita inona na vita inona rehefa tsy mifandray ny ody mifampitsodrano no mety ry kala a! Vehivavy ry zara soa tsy boky herintaona izany a! Sady ndry ihany ange ry Mino ny vavolombelon'ny mariazinay e! Izay indrindra! Efa ny vavolombelona no miteny sy mitsodrano hoe misaraha dia inona indray? Olona mohaka tsisy ilana azy iny. Dia tonga ve ry ty dia manao divorce mihitsy? Raha ilaina? Sady za manana namana miasa ao amin'ny tribonaly an! Tonga dia vita io. Ka ahoana? Vonona sa tsy vonona? Humm, aleo aloha dinihana ka! Sao dia idiran-doza eto. Dia nay tsy nihazo ny Antanambohitra. Hum, edin'io miadana eo izany ko. Ary ndana fotoa aloha ny asan-dry sao dia tonga eo DG e. Ok, mazotoa ry tia. Mama, mandrosoa ianao. Aiza Zarasoa? Mandrosoa aloha e. Inona ary ity mihafahafa ity ry mama a? Mandrosoa. Ka i Zarasoa no tadiaviko fa tsy zanakisoa. Efa lasa niasa izy e. Fa ahoana? Misy hafatra angaha? Mandrosoa aloha ary mama, mandrosoa e! Tsy handroso aho fa ny zavatra tiako lazaina dia tsotra ry Eric a! Raha misy mahazo an'iny zanako iny dia adoboko ianao! Mafy loatra ny ampitondrainao azy. Nga moa izy iny zaza tsy tiana no ataonao an'izay tianao hanaovana azy? Narary ahy iny a! Tsy azoko. Fa, fa za maninona ry mama a? Tsy azoko a! Fa za naninona ahoana e? Nataonao ve dia tsy fantatrao sa mody fanina indray? Mampitandrina ahy zay ry Eric a! Zay, rehefa tsy tianao izy dia atero mody fotsiny. Ka tsy, tsy azoko ange ry mama e! Aa, tena hazavao tsara mihitsy aloha, dia naninona, dia inona no misy inona, dia ahoana, tsy azoko e! Aay, zao ary dia sokafy ny sofinao. Mba nitaraina noana le zanako avy niasa dia nitady sakafo. Valy an'avona nesetrina ho azy, narahana opa, avy eo natobakao tao aminy ny ro mamay iray vilany dia izy indray no ampatorianao any an-dakozia fa ianao misinanina eny am-parafara. Mama, aa, sao dia mba diso be kosa izany e? Sao dia mba mifanohitra amin'izany kosa ny zava-misy e, an? Dia izy indray izany no mandainga an? Lehilahy tsisy ilana azy ity, velomim-potsiny, tsisy azon-damosina, mba menatra ry anona ity a! Aa, tena sao dia mba tafahoatra loatra kosa ry mama, marina e! Mba henoy aloha za fa aza, aza dia mihaino feon-dakolosy tokana ohatr'izany nareo e! Za indray izany no diso aminao? Tsoriko aminao an, 21 taona nitazako an'i Zara, haiko tsara ny toetrany fa olona tsotra sady mora tenenina iny zanako iny. Eny e, enao ve moa tsy arina enao foana e? Tsy mahalala biby afa-tsy sahona. Tsy mahalala biby afa-tsy sahona ahoana? Za ho tanisaiko aminao daholo ny karazam-biby rehetra hatrany amin'ny kely indrindra ka hatrany amin'ny lehibe indrindra an! Aa! Tsy ady aminao no ataoko eto e! Ny raharahako ato be dia be fa rehefa tsisy ho lazaina intsony ianao dia ndana mandeha ka! Hay dia efa miana-kendry mihitsy! Sa mandroaka rafozana? Nahita ihany koa ry Zarasoa nahita ny dony. Angamba mety azom-panafody mihitsy. Aa! Lasa ianao mandeha ka! Tsy eo hampiakatra ny température-ko eto indray. Ary tsarovy fa kodiaran-tsarety ny fiainana, ny ambony mbola ao ambany, valim-pidinana fiakarana, tadidio izay. Ese ho hitantsika eo ko. Amiko tsy naneno otran'izay ry le kely ity lanin'ny kary a! Ny tapany ihany koa no mikobana, mazava. Hum! Tena aloha izany marina. Dia tena hoe nivadika ambony ambany ilay resaka. Roa mama iray vilany hono no natobako tany aminy nefa dia iray lovia kely. Amin'izay izaho indray hono no nanondraka azy nefa izy aza no nanondraka anà. Izany tokoa ilay hoe miteny toy ny atodiko raha fohy manan'elatra. Aa! Aleo aloha atao ny raharaha fa hariva ihany ity ny andro. Dia izao ve ianao vao miditra ny trano ry Zarasoa e? Jereo ito famantaranandro, amin'ny firy io izao aminao ka? Eh! Dia inona ilay olana? An? Za nge olona nianatra e! Amin'ny 9 alina izao dia ahoana koa? Dia izao ianao vao miditra ny trano an? Tsy mba misy eritreritra mihitsy ve aminao ity e an? Ze filazanao azy tsy rarahako. Zaranao aza aho tonga aloha fa tsy amin'ny 2 maraina vao nodiko. Ein, ko naninona raha nilentika tany mihitsy ka? Mahakaleo ss. Mbola ho avy izany fa aza maika e! Ein, sa tsisy kil tany dia nody? Eh, mba fero kely ity vava a! Zany ko! Sao dia andoavam-patanty le vava e! Hevero an'ity fa mivaro-tena izany za io? Io tsy fananana asa an'ity io aho mampirediredy. Ko na amidiko koa aza moa anah io fa tsy anao ko. Ary raha te ho velona dia aza miditra amin'ny fiainan'ny olona. Mazava? Hum. Io ny sakafonao dia ndana matory fa mandreraka be ka. Sa tsy hihinana koa? Za efa voky fa omeo an'ny alika any. Iza koa no mahita raha efa misy poziny io. Hum. Rehefa tsy hihinana dia mijanona e. Za aza mba efa sahirana ny nikarakarako. Tsy zazakely koa akory ka ho tambatambazana lava eto. Ss. Za koa tsy hihinana e. Reo ny lamba sasana rapitso a. Mila maina ireo alohan'ny amin'ny 12. O, o ry Zarasoa a! Lamba efatra koveta ve an? Dia amin'ny fomba ahoana no hahavitako an'ireo amin'izany? Amin'izay hoe tsy maintsy maina alohan'ny amin'ny 12? Aa, tena sao dia mba fanandevozana kosa izao ry Zarasoa a! Rehefa tsy hanao dia ajanony. Efa haiko koa nge ny akamono ity e! Sady tsy hihinana tsy hanao tsianjery fa hihinam-potsiny foana. Za nge tsy mandà hoe tsy hanao e! Fa mba tokony atao tsikelikely fa dia efa tafahoatra kosa e! Marina e! Manoatra noho ireny hoe mpiasa an-trano ireny fa tsy vady intsony ny tena ato. Eh! Dia izay hitanao fa mety re atao Monsieur Eric Bemenomenina ô! Ilana vaniny daholo ity zavatra rehetra ity. Aiza moa no hahita asa? Aa! Izay filazanao azy ihany tsy raharahako e! Rehefa tsy mangalatra dia ampy ahy izay. Ny latsanao moa efa sakafo isan'andro maraina atoandro hariva iny tsy mahagaga. Eh dia mitedava koa hofantrano fa mila aloha rahampitso ny hofantrano. Tedava vola fa za tsy manana. Eh, ô ry Zarasoa a! Aiza no ahitako vola amin'izany e? Efa hainao tsara fa za nge tsy miasa e! Dia inona izany no ataoko eo an? Mitedava e! Sa andrasana voaroaka ato tsika vao hitady? Inona koa moa no hitanao ato an-trano ato? Midongizina fotsiny manao ary zato am-pandriana eo. Zay ka! Aleo za handeha hatory fa reraka aho. Ah! Dia tena izao tokoa ve no atao hoe tokantrano e? Ah! Ohatran'ny tena mafy loatra ka. Dia ny anay ihany ve izany no atao sa ny tokantrano rehetra e? Hum! Za koa dia variana eto ka. Aleo tonga dia lomana izao ireto lamba ireto mba tsy handaniana fotoana intsony rahampitso maraina. Odry, fa ndry ity ry Zarasoa tara foana tato ho ato an! Hum, tandremo ihany an! Sao dia mba voadaka amin'izao. Vao may mitombo ao ny olanareo. Fa inona ny olan-dry e? Shh, nga hita akia ry Mino a! Tsy afak'olana mihitsy akia. Hum, resaka Eric mohaka indray izany izao. Izany mihitsy ko. Hum, mamelagy isan'andro izao akia. Tena aleo akia za e. Raha za aloha ndry dakako any e! Mba marina e! Olona tsy hanao n'inon'inona iny fa maha-be dépense fotsiny ozy le hira izay. Fa sarotra be anie akia e! Fa sarotra ahoana e! Mila mandray fanapahan-kevitra ndry. Tsy aleo ve akia tsy misy toy izay saucisse ozy le fomba fiteny izay a! Olona tsy hanano raha rehetra izao. Sady za mino fa antony avy aminy izao tsy mampiteraka anareo izao. Mba marina e! Ny ankamaroan'ny lehilahy hono tsy miteraka hozy ny dokoterako. Izany ve ki? Humm! Ka mba mianatra an'Andriamanitra ihany ny akia hoe nanao voady teo anatrehany nefa te hanao tao fony e! Ndry kaky ô! Za aza vavolombelon'ny mariazinareo tsy taitrako, nareo indray no miampy voalohany. Aleo aloha ki dinihana ka! Sao dia hidiran-doza eto. Humm! Dia aza atandro fitery ronono ary fa sao dia lozan'ny omby mihahaka io e! Lehilahy bogosy feno eraky ny tanana io ka handany andro amin'izay olona tsy haninona tsy haninona io. Fa zao akia an, misy zavatra mba iangaviako an-dry. Hoe inona akia? Vahako raha mbola azoko vahana an. Ahoana re izany e? Lazao akia! Tsika sy ndry irery ne tsy hitako izay olana. Hitan-dry e. Rahampitso akia ny fetra farany handoavana ny hofan-tranonay a. Efa-bolana izay no tsy voaloa dia tapitra rahampitso ny fe-potoanan'ny tompon-trano. Tsy hitako akia izay atao a, tena vaky mihitsy ny lohako. Izany ve? Nefa izaho koa izao tsy manana mihitsy ko. Misy ihany aho fa efa misy lalany daholo. Dia ahoana no ataon-dry? Mba vonjeo aloha akia ry Mino a! Tena mba marina e! Averiko ny an-dry rehefa mandray tsika. O ry kala a! Ka ny vola tadiavin-dry nge ka vola be e! Hofantrano efa-bolana izany mino aho fa chiffre be an! Eh! Iza aloha dia izay e! Sady tsy mety intsony zareo fa tsy maintsy atao indray mandoa. Eh! Dia tena vao maika ndry sahirana izany ko! Ary manina anefa raha terena hitady vola le mohaka iny e? Ndry ve ahoana e! Raha vorodamba ny vavako efa tataka. Tena nanenina akia za nanambady an'iny a, marina e! Izany hoe efa nekena dia tsy afa-miala. Ô ry kala a! Impiry averiko ary izany e! Rehefa tsy mety hoa dia elao fa za toa sorona ny tena. Olona mbola tanora kely io. Sady ndry ange tsara tarehy e! Aleo aloha akia dinihako a! Zay tokoa angamba akia no mety ka! Ary aleo aloha hamonjy asa afo e! Mazotoa ndry! Ndao ary e! Mbola misy zavatra be tiako resahana ndry fa aleo amin'ny manaraka mihitsy. Mandrosoa fa tsy mihidy io e! Ah! Efa ikala ihany e! Ahoana akia? Ka tsy andriko akia ilay resaka ndry teo dia izay nalehako aty a! Sady sefo teo koa lasa nivoaka indray. Sao dia mbola ao ivelany ao izy ry kala? Tsy ao intsony e! Fiara ny azy efa nivoaka amiko. Alou tantarao fa mangidihidy be ny sofiko a! Ka amin'izay mihitsy resahako eto ka sao dia hidiran-doza eto ko. Fa momba azy ahoana akory ity? Sao dia manao bitsibitsiky ny lavanify eto? Akatony aloha io varavarana io e! Sorry. Hoe ahoana akia? Lazao dia tantarao dia ambarao haingana. Ndry moa manana an'ilay olana ara-bola iny? Nahita ihany nga ndry? Tsy izany fa torohevitra ny aty e! Maninona akia raha ny amin'ny DG maka? Ko raha tsy inona ko! Ko raha tsy efa lany henatra ry kialako hanala bara-batana? Ze sarotra atoro izay ihany le tsy itiavako an'i Toky. Mba henoy aloha za e! Conseil d'amis nenah. Lazao ary e! Ny an-dry tonga dia eny am-pivonanako. Hum, zao an. Ataon-dry ze hanintonana an'i DG an-dry. Ndry kaky ô! Lol! Chut! Aza tapahan-dry aloha ny teniko e! Charmena mihitsy izy fa inge ry ty mora kôtiana kely e! Sady boss makarakara neny iny mora mitete! Ka ahoana? Dia ahoana raha hitan'ny vadiny amin'izany ry ty? Tsy angamba dia ady tsy vita? Tsy nga iny manambady e! Mbola mpitovo iny. Nga? Ie, reny ny tompon'ny bôby sady bôgôsy no be dia tanty ry kala a! Hiforitra eo amin'ilay maivakika mohaka velona iny ve? Dia ahoana ry ty izany? Hum, tsy azo aho a! Sao dia mba hidiran-doza eto ry ty. Aa, dia tsy mahavita manampy an-dry intsony koa izany razako. Efa torohevitra akaiky tsara dia tsara no omeko mbola inona indray? Aleo aloha ry ty dinihana kely a! Rahampitso aho manome valinteny hoe vonona sa tsy vonona. Hum, sambatra ange ho'a ndry ry Zarasoa raha mahazo an'iny e! Na ndry aza mety hiakatra ambonimbony amin'ny asa. Sady hitako mihitsy ny fijeriny an-dry rehefa ilay ato am-piasana manao réunion ireny. Hitako mihitsy hoe potika amin-dry 100% izy. Ndry ty koa ki mba be lazao ka! Aleo ki ho hita. Ny alina koa no mitondra fisainana. Eny ary ko! Efa hody angaha ndry? Eh! Mandamindamina kely aho dia handeha. Hay! Endraso dia ateriko ndry e! Sady misy zavatra tiako aseho an-dry atsy amin'ilay botika miakatra atsy. Ndao ary e! Sady za io koa kamo be handeha tongotra. Efa tsy handeha tongotra sady tsy handeha taxi be intsony ry kala ato ho ato a! Aza adinoina fotsiny aho rehefa any amin'ny fanjakandry ndry a! Sh! Mba ataovy matotra koa e! Sh! Hum! Mbola any an-kibon'ny omby izany ry kala a! Dia miveravera ary eo dia lozan'ny omby miaky eo. Ho hita eo izany hoa! Aa! Tena leo an'ity fiainana ato an-trano ity za re Rika a! Ka zao re ny zava-misy e! Mba mahaiza mankasitraka ry Zarasoa a! Eny tokoa e! Zao marina ny zava-misy. Raha tsy ravim-bomanga dia petsay dia anatsinahy. Maitsomaitso lava na ny mijery aza dia tena maharikoriko. Mampalain-komana. Hum, aza dia mba mila vaniny re ry Zarasoa a! Io nge ny zava-misy ka afaka ny hanao inona ary za e? Handrehitra tany mena zany? Zay nge ny itenenako anao hoe mba mahaiza mankasitraka akia a! Tsy mankasitraka an'izao aho rangaha ty a! Izao nefa tsy mila loatra an'io ka aza zahavo ny fahanana an'io. Ngamba ny tsinay ato dia efa maitso mihitsy. Ka tsy hitako nge izay atao ahy e! Mba vaky koa aza nge ny lohako e! Efa mba mitsingoloka eraky ny saha retraretra any mitady atao alokantsika. Humm, aleoko mankany amin'ny hotely fa za aloha tsy adalainao eto e! Lero anao daholo ireo, lero. Manana vola hidirana hotely ve tsy aleo hividianana laoka dia mba miara-mihinana tsika e! Odryy! Fa nga vola niarahan'ny tady no iaraha-mihinana? Azafady, azafady a! Ny ravi-maitsonao hohanina. Eh! Ary nanahoana aloha ilay hofantrano e? Hono hoa, fa za daholo ve aloha zany hoa ny hitady an'izany e? Aleo voaroaka eto rehefa tsy hitady ianao, za nga tsy efa misy hivatanana? Hum, tena niova mihitsy ianao izay tato ato a! Marina e! Aiza ko lasa be kitakita, kizitim-belona, ny fitiavana aza efa mihen-danja tsy mitovy amin'ny taloha intsony e! Zany aza izy hoe taloko, taloha! Inona ny tsiron'ny fiainana raha hitovy ny taloha sy ny ankehitriny? Sady makaleo be e! Tsisy fifaliana mihitsy ny miditra ny trano fa gidragidra lava, sermon, moral! Fa hono a, iza kay no mahatonga an'izany ka? Za ndray! Iza e? Zany tsy an'asa manome lagy ato! Mamoaka fa tsy mampiditra! Eh, eo re fa hiezaka ary aho. Ataoko izay ahitana asa raha izay no olana mampifanditra antsika ato ohatr'izao e. Efa ela no nahenoako an'izany re Rika fa mbola mainty ihany na dia hoe body fotsy aza. Ka efa nifanaraka kosa ange tsika talohan'ny nivadiana ry zary e! Efa hoe hikaroko amian-dalana fa akory atao? Tsy mahita ary ako. Tsy mahita sa tsy mitady e? An? Aoka aloha hazava kely kosa ny resaka re Rika a! Tsy hiady aminao koa ny antom-pisiako eto. Fiainana mbola matsiro be ty. Ah! Efa nahita tsirony tany ivelany tany moko. Eh! Ka hiandry an-drazaka tsy hivalana ve e? Lasa koa aho fa tsy handany rora aminao eo. Eh ndana koa e! Mampiditra devoly fotsiny ato an-trano ato sy. Oay! Saika adinoko. Alinalina aho vao mody eo a! Eh tsy maninona na tsy hiverina tsony koa aza e! Manahoana Mama Sarasoa? Manahoana akia? Isa moa azafady fa ohatran'ny tsy tadidiko. Tsy tadidinao ve? Tena tsy tadidiko ka. Eh, dia be koa ilay olona mifanerasera dia tena afangaroko. I Mino re a! Mino iza kay? Mino ilay naman'i Sarasoa e! Ilay mpiara-miasa aminy iny re a! Hay! Izay vao tadidiko. Ie, dia ahoana akia? Tena miala tsiny re tsy f'efa antitra. Hay! Aiza koa dia hoe antitra ry maman'i Zarasoa a! Zafikely aza tsisy akory ve? Ie, eny hoa re tsy dia ahoana akia? Inona re tsy ny vaovao ampiasana anareo ao a? Mandeha tsara ny asa a? Inona moa ny vaovao ry maman'i Zarasoa fa dia ny asa e! Fa na izany aza misy vaovao kely ihany. Tsy efa. Hum. Tsy maheno re tsy aho matoa manontany an-driko. Misy soso-kevitra tiako omena anao ka asa raha mety aminao? Lazao aloha re tsy dia hitako hoe na mety na tsia. Izao ry maman'i Zarasoa a. Tena hitako hoe mijaly be Zarasoa eo amin'ny resaka tokantrano. Aiza ve dia atao fitaovana fotsiny. Ny lehilahy natao hitady indray no tokona manao sefo be ao an-trano. Ilay iray efa maty mongomongo mitady vola natao tsinontsinona. Tsy aleo miala? Mampalahelo anakahy ilay namako ko. Tena marina amintsika izany tenin-dry izany an! Fa tsy hitako ange hoe atao ahoana e! Tena mampalahelo fa ranomaso lava izao no iainan'ilay zanako. Ilay izy moa efa tokantranoko. Andriamanitra koa no nanakambana azy dia tsy hita hoe ahoana ny hidirana aminy. Sady ny tenin'Andriamanitra no efa miteny hoe izay nakamban'Andriamanitra aoka tsy ho mpisarahan'olombelona e. Tsisy an'izany ry mama Zara a! Izay tsy mety tsy maintsy ravana. Sady efa nahita hevitra ny amin'izany aho. Hevitra inona akia no hitan-dry? Humm, any izay desehana izay. Sady tariny izany ny volony an! Tokan-tena, tompon'ny vola sy voninahitra e! Sao dia mba mety aminy? Sady izy efa ela nipotika tamin'i Kala Zarasoa kely, ka ahoana? Izany ve ry Kala amin'ity? Eny hoa! Tsy dia raisiko. Mety izay koa angamba no anjarany e! Aiza ko hiandry an'ity olona midorororo mohaka velona ity ve? Taraiky eo nareo. Ahay, dia ahoana izany no ataontsika ka? Tsy taitra ianao e! Za no mitondra ny baolina. Tsy avelako io raha tsy mikobana ny harato. Dia matoky an-dry aho izany ry Mimiko. Aleo very any ilay mohaka iny fa manakorontana fotsiny. Ary hono an, efa mba niresahan-dry an'izany nga moa Zarasoa? Iny koa mantsy ange re tsy misy rivotra izay ihany indraindray e! Jayss, aza matahotra ianao fa efa tsara fana ny basiko e! Mila vitaina haingana fotsiny ny taratasy fisarahana. Izay ary retsy fa dia misaotra an-dry a! Ah! Mba ho tafita ihany lahy le zanako. Ilozako aloha ndry e! Ie, eny ary ko. Za koa mbola hamonjy ny asa hariva. Tena henjana lesy ry Tsiory ity raharaha ity ka, marina e! Fa misy inona indray ity e? Fa ahoana marina e? Tato ho ato elah ohatran'ny maimaina sy kivikivy izany foana fa tena misy inona mihitsy amin'lah ty e? Hum. Tena niova be letsy Zarasoa. Hum, ahoana ihany lty a? Iny Aziz iny dongadonga kely iny na aloha na aoriana ko. Le tiako lesy. Zay indray elah sy ny vazivazin'lah. Efa alohalika ange lty ny ranombary zao e! Dia somary ritina kely lesy fa zany koa ve dia olana? Aa, rehefa tsy hainy koa rangahy lah dia ndana mijanona any fa zakako ny azy. Aa, eo lesy fa vazivazy zany a! Tantarao ary nen'lah. Ka tena mahita an'izay tsy mody an-trano nge lty e! Aiza lty? Indroa alina izay. Tena hitako hoe niova izy e! Ny opa sy latsa amin'izany moa dia manaraka eny ihany, tena henjana ange lesy e! Ay ay ay, tena henjana marina lesy izany ka! Ny atao lahy amin'izany? Inona moa lesy fa eo, miaritra eo fotsiny, inona no azoko atao lesy e? Hum, mila mandray andraikitra ialahy lty a! Elah nge lty ny lohan'ny tokantrano e! Zo Allah mihitsy izany! Za lesy tsy te hiady a! Sady. Mihenjana aminy ange lty ozy izy elah a! Ah, hoe ahoana lty? Miray tsikombakomba be izy sy ny namany e! Marina hoe? Eny oa! Tena raharaha marina aloha lehilahy raha izany ka! Fa hono aloha e! Ah. Ahoana ihany le resaka asa niresahan'lah iny, le ndeha mandeha ery? Hay tokoa moa misy an'iny dia mbola tsy nolazaiko an'lah. Hay, nanao ahoana lty? Ataovy lesy le dossier rehetra dia tonga dia apetraka dia miandry antso elah. Oay lesy, tena misaotra amin'lah lesy Ratsiory a! Tena enga anie lesy mba ho voaray hivavahana amin'Andriamanitra marina. Ah, tokony ho voaray mihitsy elah ka! Fa mila matotra tsara fotsiny nefa a! Eny e, matoky elah any amin'izay e! Ah, zay letsy aloha fa hamonjy tokantrano fa raha izy ange lty no tonga aloha dia akorotany ambony ambany ny trano e! Zay letsy Ratsiory fa mazotoa elah e! Ah, ok ary lesy e, mazotoa koa elah! Tena mampalahelo ilay bandy kely ka! Sendra an'izay vehivavy tsisy fotony koa lery. Neveriko fa tsy hiasa koa ndry androany. Fa toa mba tonga aloha fa nisy inona akia? Misy vaovao tsara lazaiko an-dry kia. Hoe inona ary ity fa mangididy ny sofiko a! Hoe inona ary ity fa mangididy ny sofiko a! Tantarao dia lazao! Zao akia ry Mino a! Ataoko ihany ngamba ary ity ilay nasain'i Tiana poko a! Le hoe inona akia izany ry Zarasoa? Le hoe hiaraka amin'ny DG-ko inona indray? Ry lanitra! Marina ve? Tsara kosa izany ko! Dia inona amin'izay ary ilay ataoko e? Izao an! Voalohany aloha an, mila mihetsiketsika ndry, manao metimety tsara, amboarina ny volo, ny tongotra sy tanana, ny akanjo indrindra indrindra. Tsy mirebareba amin'ny zipo be intsony fa mba atao fohifohy, asio izay azo aseho rehetra e! Ny kiraro koa mba atao avoavo tsara. Dia aiza ary ity no ahitako an'izany a? Ny vola hohanina izao tsisy ko. Tsy omeko ndry e! Dia averin-dry na rehefa tafo ndry sa ahoana? Hay, raikitra izany ko. Dia rahoviana izany tsika no miantsena? Na rahampitso ihany aza ko. Rahampitso mantsy izao no mba andro tsy iasana. Hay, izay izany ary e! Mandalo any amin-dry za maraina sa ahoana? Mety izany e! Fa mba ampio aloha za handamina an'ireto taratasy mikorontana ireto ka! Miaraka mivoaka misakafo tsika roa avy eo. Ao ary e! Iza no mankaiza dia inona no maninona mitondry kely a? Sa atsofoka ato tony e? Fa inona ihany ary no ataon'i Zarasoa ambadika ao e? Tena efa ela ihany saika. Marina fa hoe vehivavy somary elaela anie rehefa miomana fa ity kosa tena tafahoatra ka. Nefa izao raha vao tenenina amin'izao dia mikitombina ao indray dia tsisy zava-banona. Hum, aleo hanao ny sitrapony ao ka. Rehefa tara ve tsy ho hita eo. Ô ry Zarasoa a! Ô ry Zarasoa a! Ahoana? Zay ny an-dry ry kiala Zara. Ahoana e? Ohatry zao ve ny fitafiana hoentinao miasa a? Mba valio aho e! Maninona izao? Nga zao miboridana? Tsara ry zoko. Mba menoty aloha za ry Eric malalako a! Oh ry Zara a! Sao dia mba hivarotra aza no alehanao any fa tsy hiasa a! Ka rehefa tsisy vola tsy maintsy mitadiko. Hiandry an-dra Eric tsy hitady ve e? Sady averiko ihany fa na amidiko aza io anah io fa tsy anao mazava! Hum, tena efa nataoko ihany ny tsy hiteny fa efa tafahoatra loatra kosa izao ataonao izao ry Zarasoa a! Ny zipo hatreny am-poto-pe. Ny kibo sy foatra rehetra miseho daholo. Mba mahalalà menatr'olona na dia hoe tsy menatra anazy ianao e! Ianao koa dia misahirana a! Fa maninona anefa raha mba calme e? Vehivavy tsisy fotony! Sao dia mba tsy rariny ilay moto masté a! Raha mbola tsy nikasi-tanana anao aho dia aza mba kasihana tanana kely a! Tsisy fotony e! Sao dia mba tsy zakanao ny valin'io. Izao mipitika ilay kavina ilany, tsy hita ilay izy, lasa ao ambany fandriana ao angambany. Tena mahasosotra. Mipetsopetsona ihany ity. Ary inona ny tsingolongoloanao ambany fandriana ao e? Jereo nge, miseho daholo ny afenina amin'ity zipo kely ity, jereo. Fa hoe latsaka any ny lakaviko, inona n'inona. Sa aleo very any e. Tsy mahita vola ampiasaina ato an-trano nefa mahita vola hividianana an'izao forongo rehetrarehetra izao. Ny volanao angaha miala amin'izany? Tsy hitako koa anie izay mampimenomenona anao e. Zara, rehefa tsy mety dia tsy maintsy ahitsy. Fitiavana daholo nge izany matoa za mbola miteny e. Fitiavana ny loha be anao. Eo ianao sy ny fitiavanao dia ataovy izay ahitanao ny hanikohaninao, za tsy hanome. Aza manao fitiavan-jaza ohatran'io re ry Zarasoa a! Leo miresaka amin'ny adala koa rangaha. Aterina eny Anjanamasina angamba no mety aminao. Ah, ry Zara a, tena mba soloy ny akanjonao iny ka, tena lelafiko marina ny faladianao, tena marina. Ka na ho lelafinao daholo ary ze azo lelafina hatrany ambony ka hatrany ambany a, za tsy hisolo izany. Zao no tiako! Ny hasarotam-piaronao nefa be dia be. Zay fa lasa aho e! Tena lasa izy marina. Zany raha mba nohon'ny akory izay nolazaiko azy. Henjana ity ka. Kiala Zarasoa! Manja kia! Tena hoe manja ndry! Mahafatifaty! Hay ve tena ohatr'izao mihitsy rehefa mihaingo e! Eo, eo aloha ny didy mankany aoriana hoe! Oay! Tena top retsy a! Ndry koa ki dia mitoraka voninkazo ka! Za aza io saika mivamingana ny tongotro miakatra ny tohatra! Aty amiko daholo ny mason'ny kil! Ka tsara be ko! Sady potika dolo izao hatramin-dry dia sôfera ary Martin mpanao zaridaina! Ndry koa ki dia manao izay mahamenatra ka! Ahoana amin'izay ry ty aloha ilay fika? Zao an, amin'ny 9:09 eo DG vao miditra, dia amin'izay ndry makao. Ity taratasy ity no aterindry ao dia tsy mijanona ela be fa aterina tonga dia mivoaka. Atao fotsiny izay ahitana ny paozin-dry e. Izay, milamina izay an. Milamina tsara ka. Aza adinoina ny charme fa iny ny lakile iray hidirana. Aza miresaka n'inon'inona mihitsy fa aleo izy no hivaky. Tena mahatahotra akia za ary mino a! Marina e! Dobodoboka be ry ty foko a! Hii, calme fotsiny retsy a! Sao dia tratran'ny palpitaka eo. Ok ary e! Ah, dia ahoana lty ra Eric? Efa mba milamina ve lisany io zao sa ahoana ny fandehany amin'izao? Inona lesy milamina ao Ratsory a! Vao tamin'ny maraina aza toa migidragidra be ndraiky. Fa ahoana indray lty a? Hum, fa za lty sûr fa misy olona ambadika manao mihitsy izao fanakorontanana ny lisany izao a! Sady mino aho fa misy olona manolo-tsaina ratsy mihitsy ny vadin'lah. Eh, tsy hay intsony letsy a! Efa lasa sakafo fihinana isan'andro ange ity ilay gidragidra io e! Hum, fa inona indray hono izany ilay gidragidra niseho tao lty? Ka grave letsy a! Handeha hiasa ve lesy izy dia ny fitafiana anaovany, fitafiana mampiseho ny faritra fiainana rehetrako, miseho daholo na faotra na fitombenana na n'inona n'inona. Marina e! Sao dia mba elah kosa lty saro-piaro e? Eny e, saro-piaro ve moa lesy tsy ho saro-piaro fa ah, tena efa drongy lty izany Ratsiory e! Dia aleo lesy mangina sady tsy hitan'lah fa ty no tena loza. Hum, hoe ahoana lty? Nahakasi-tanana azy ange lty e! Tena tsy voafehako intsony. Ay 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 ay! Marina e! Tandremo lesy izany a! Mampigadra kely ity izany e! Raha toriny any amin'ireny mpiaro ny zon'ny vehivavy ireny lah. Hum! Dia tsy haiko intsony lesy ka! Izy nge lty be mokony be dia izay no tena namelahako te hamaina azy e! Hum! Ka tsy mety foana lesy izany a! Raha misy olana ohatr'ireny a, dia ny saina no miasa fa tsy ny fo. Angaha lesy izany hita intsony fa dia efa may ambondrona araka ny fitenenana. Tena nety-po loatra za. Izay lesy no tena marina. Hum! Fa zao marina lty a! Ahoana Ratsiora? Aa! Efa niresahako le tale anay a! Dia efa nanaiky izy amin'le asa. Zany ve lty? Aa zany hoa. Oe! Oe! Tena misaotra lesy a! Oay letsy! Tena misaotra anah Ratsiora a! Aa tsisy isaorana lesy zany e! Misaotra letsy a! Aa fa zao aloha a! Stagiaire aloha zany lah mandritra ny 2 volana eo ho eo, dia aorianan'izay lah mpiasa raikitra. Aa dia ahoana mety amin'lah ve zany? Mety lesy zany e! Tsisy hatramin'izay aza lesy vita ihany ko! Mino aho lesy fa mba hanova ny tokantranonay angamba izany e! Tena enga anie lesy! Fa ahoana aloha ity? Dia oviana izany no mety manomboka miasa ka? Miandry an'ilay tale fa mbola lasa any ivelany izy e! Fa mbola tsy haiko izy hoe roviana no miverina. Hay! Dia miandry izany ko! Tiako be rehefa ambony moral ohatr'izany lah. Ary andao rangah aloha mba hanala kely etsy amin'ny bar fine be etsy a. Eh! Ka ny olana ange ry ty za tsy misotro e! Eh ty e! Fa angaha moa lesy zany voatery amin'le mafanafana foana? Ranon-droakazo no sotrointsika sy elah dia efa mety. Na jus papay fa elah zao tena mila an'izany mihitsy. Borikala a! Iny dia izay iny miditra iny. Miomàna ndry a! Chut! Inona koa ary ity mangovitra be ity? Ohatran'ny poritra zary kala, marina e! Kolo FM nanolotra ho anao. Mitady tombony. Ka na tombony. Tantara nosoratan'i. Tahina Arinala na i Tax. Nolalaovin'i. Rakoto, Sinez, Nambinina Randria. Niaraka tamin'i. Lila, Niravo Randria, Sofaniry. Mpanatontosa. Djihad. Nandray feo. Laura Guinness. Tompon'andraikitra sy nandrindra ny lafiny teknika. Dida Montero. Fizarana voalohany.